Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny vinan'ny toetry ny androntsika amin'izao fankalazana ny fetin'ny Paska izao dia miha-malefaka kokoa ny tsikon'ny alizay. Na izany na tsy izany aza, tombanana mbola hisitraka orana ny aty amin'ny faritra Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana raha ho amin'ny rahampitso. Ny alatsinain'ny Paska kosa ny maraina dia ho maina ny ankamaroan'ny faritra maro eto Madagasikara ary hitoetra ny zavona ho an'ny afovoan-tany. Ny tolakandro dia hipoitra tsikelikely ny orana tandrifin-drahona fa somary mitsitokotoko na manila ihany izay rotsak'orana izay aty amin'ny manodidina ny Sambirano, Itasy, Vakinakaratra ary ny aty amin'ny atitaniny faritr'i Melaky, Menabe, Atsimo Andrefana, miitatra hatrany Ihorombe sy ny tapany avaratry ny faritra Anosy sy Androy. Raha mahakasika ny any an-dranomasina indray dia ho tonona dimy mpanonja ny ranomasina aty amin'ny faritra avaratra andrefana sy ny ilany andrefan'i Madagasikara. Ny faritra hafa kosa dia hanonja be na hahery ny ranomasina amin'ny ankapobeny. Ny torohevitra avy aty amin'ny météo dia aleo mitandrina foana ry zareo rehefa mitsangantsangana eny amoron-drano eny. Ny vinantoetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso ary dia azo orana malefaka ny aty amin'ny Antalaha, Analanjirofo ary Atsinanana. Ny faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa Ingabemasoandro. Mety ho lalovana orana tandrifin-drahona indrindra vao maraina be ny morontsiraky ny faritr'i Boeny. Raha ny tolakandro indray dia hitohy hatrany aloha ny orana malefaka aty amin'ny manodidina morontsiraka ny faritra Analanjirofo sy Atsinanana. Raha toa ka andrahona arahana erikerika manify indraindray ny faritra Alaotra Mangoro, Vatovavy ary Fitovinany. Ny faritra hafa ho maina ny andro na andrahona vitsy fa amin'ny fiafaran'ny tolakandro no hiverina andrahona arahana orana tandrifindrahona indraindray manodidina ny faritr'i Melaky. Raha mahakasika ny maripana, 35 degre ny maripana ambony indrindra aty amin'ny faritr'i Boeny, Betsiboka ary Sofia. Eo amin'ny 25 na 26 degre kosa ho an'ny faritra anatiny. Maripana ambany indrindra tazantsika any Vakinankaratra eo amin'ny 12 degre. Ny vinantoetry ny andro amin'ny alatsinain'ny Paska kosa indray ary ny maraina aloha araka ny efa natsidiko teny am-piandohana dia hitoetra ny zavona ho an'ny afovoan-tany ary saika ho maina manerana an'i Madagasikara. Ny tolakandro kosa dia hipoitra tsikelikely ny orana tandrifin-drahona fa mitsitokotoko ihany amin'ny ankapobeny aty amin'ny manodidina an'i Sambirano, Itasy, Vakinankaratra, ny atitaniny ny faritr'i Melaky, Menabe, Atsimo Andrefana, Ihorombe ary ny tapany avaratra ny faritra Androy sy Anosy. Azo orana tandrifin-drahona ihany koa ny manodidina ny faritra Atsinanana, raha toa ka somary mihena ny rotsak'orana aty amin'ny faritra Atsinanana, Analanjirofo ary Sava. Ny faritra hafa tsy voatonona teo dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona vitsy. Ny vinan'ny maripana manodidina eo amin'ny 26 degre ny maripana ambony indrindra ho an'ny faritra anatiny. Any amin'ny faritra avaratra andrefana iny dia eo amin'ny 35 degre hatrany ny maripana ambony indrindra. Tafidina 11 degre kosa ny maripana ambany indrindra aty Vakinakaratra. Raha ny vinantetry ny andro ny talata kosa indray dia hitoetra hatrany aloha ny zavona ny vao maraina ho an'ny afovoan-tany ary saika ho maina ny faritra hafa. Ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina dia azo orana tandrifin-drahona mitsitokotoko ny aty amin'ny faritr'i Diana, Sava, Analanjirofo, ny tapany avaratr'i Sofia, torak'izay ihany koa ny any Itasy, Vakinakaratra, Melaky, ny atitaniny Menabe, Atsimo Andrefana, ny atitaniny Androy sy Anosy ary Ihorombe. Mety hahazo orana tandrifin-drahona ihany koa ny manodidina ny faritra Atsimo Atsinanana. Ny faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona mitsitokotoko. Ny vinan'ny maripana tsy dia misy fiovana firy fa 35 na 36 degre ny maripana ambony indrindra aty amin'ny faritra avaratra andrefana. Maripana ambany indrindra kosa tafidina 11 degre hatrany any amin'ny Vakinakaratra. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Izay VTM eto Madagasikara dia mirary fetin'ny Paska sambatra ho anao. Veloma tompoko.